Rakoto Junior dia taranaky Rakoto zay mpitsoka sodina. Zanany ianao sa zana-dralahiny sa zafikeliny? Zafiafy. Zafiafy? De efa manana zafindoalika izy zany zao? Mety. Mety? Sa mbola tsy miteraka ianao? Za mbola tsy miteraka. Zany firy zany zao nareo no Rakoto Fra Junior? Rakoto Fra Junior ny mpikambana ve? Eo amin'ny 20 mianadahy zay no miakatrehatra. Fianakaviana daholo? Misy fianakaviana, de misy olon-kafa. Tsy maintsy misy olon-kafa aloha fa tsy Ohatra hoe vinanto? Misy. Tena mampime be am'izany zany zao zany hoe tsy mampime. Ho antsika any an-tokantrano any dia tiana mampatsialo fa ny anaran'ny Rakoto Fra de Philibert Bezoza Rakoto. Tsy misy hoe François. Teraka tamin'ny taona 1923 izy ary maty kosa tamin'ny taona 2001. Tsy nahita fianarana Rakoto Fra fa ny mozika sodina no nentiny nitety an'izao tontolo izao, ary izay ihany koa no nahatonga azy izay nampita an'izay fahaizana izay amin'ireo taranany mba ho lova mifandimby any amin'ny taranaka rehetrarehetra izay zavatra izay. Fanontaniako dia izao hoe manao ahoana izany hoe mitondra ny anaran'ny Rakoto Fra zany ho anareo taranaka aty aoriana? Nanana ny lazany izy, nanana ny toerana nisy azy izy, ianareo indray zany zao no milanja an'ilay izy. Ya, le izy aloha amin'ny ankapobeany ny tsara, fa ianao eo anatrehan'ny fiarahamonina tsy maintsy mitandrina ianao, satria raha vao misy zavatra tsy mety ataonao de efa reny zay ry taranaka ihany reny, de tsy maintsy mitandrina ianao ianao zany tsy manao zavatra manala baraka na ohatr'izany, fa tsy maintsy hoe zavatra tokony amin'ny modely foana no atao. Olom-balona i Rakoto Fra. Olom-banona koa ve zany zao Rakoto Fabrice? Raha ny fahitanao anazy aloha. Tena fahitako azy zao aloha, aleo tsofy aloha le sodina de teneniko ianao avy eo. Ataontsika misy karazany telo izy. Inona avy zao ireo karazana sodina ireo? Reto aluminium, de plastique, de. Zay fotsiny ve? Zay fotsiny maha samy hafa azy ve? Ah, efa ny tonalité ny samby hafa. Inona ny iray, inona? Ty zao mahazo ré, ré, ré de mi, de ty do de sol, de ty la sy fa. Tsisy chromatique zany? Ah, diatonique ny sodina. Diatonique zany ny sodina fa tsy chromatique? Ay kosa. Ahoana mba asivo feo kely anankiray? Ataovy lavalava. Mitsoka ve de tsy mikipy mihitsy maso? Miankina am'le olona. Ha? Miankina am'le olona. Matetika mantsy ny artiste rehefa mitendry de ohatra mikipikipy zany, mihira ohatra mikipikipy zany, fa mpitsoka sodina zany tsy maintsy mivandravandra be. Tsy voatery. Miankina am'le olona mitsoka an'le izy foana. Eo misy olona hoe mitsoka anazy de tsy mahazo aina izy raha tsy mihetsiketsika. Ohatr'izay. Inona zao le mozika nataony teo? Iny zao no Goaika roa mivady ny Ha? titre an'iny. Inona? Goaika roa mivady. Goaika roa mivady? Safidinao manokana iny natao teto androany? Ah, iny no tonga tato anatin'ny saiko. Iza no nampianatra anao nitsoka sodina? Ny dadako. Dia any aoriana any ve zany ianao dia mivoady fa hampianatra ny zanakao ihany koa amin'ny fampianarana ny soratra masina? Io miankina aminazy foana. Satria Ary amin'ny fitendrena sodina? Satria za zao vao mbola kely mihitsy de efa miteny hoe tsy maintsy hanao artiste rehefa lehibe. De nanana safidy koa de nanao an'izay de. Tsara koa zany. Ty fanontaniana kely hoe Rakotofra banga de misy akony amin'le mitsoka sodina ve iny? Ie, De haingana ise zao kokoa le rivotra mivoaka. Fa ise zao tsy banga de ahoana? De rehefa banga de manao solon'izy. Fa ianao zay. Ndao tsika hanaraka clip anaky, ndao aloha tsika hanaraka clip clip anakiray ahafahako mihinana crêpe. Azo hanina amin'izao anie io e. Sobatra loatra ireo tiana ny fitia Latsaina mafy no tafiditra ao am-po Lay adinonao, lay dinantsika roa Zay nanao fanekena ho namana koa i Voahangy Andro roa volana no nandehananao Tena mahavita amiko izao Sobatra loatra ireo tiana ny fitia Latsaina mafy no tafiditra ao am-po Lay adinonao, lay dinantsika roa Zay nanao fanekena ho namana koa i Voahangy Andro roa volana no nandehananao Tena mahavita amiko izao Reto zazakely anie jerena Tsy voakarakara fa tena mahonena Miakanjo rovitra tsy misy mpanjaitra Volo misaritaka tsy misy mpandroatra Ny antsika roa anie diso tafahoatra Ny volako aminao anie voanjo Reto zazakely anie jerena Tsy voakarakara fa tena mahonena Miakanjo rovitra tsy misy mpanjaitra Volo misaritaka tsy misy mpandroatra Ny antsika roa anie diso tafahoatra Ny volako aminao anie voanjo Voanja oh oh Sady vita soratra ianao tandremo fa Voanja oh oh Sady mila mariazy ka tandremo raha Voanja oh oh Sady vita soratra ianao tandremo fa Voanja oh oh Sady mila mariazy ka tandremo Tsy hiatongotonga anao sanatria Satria ilay foko izay mbola tia Sy fitiavako anao jerena Mbola miantso anao hoe miverena Tsy hiatongotonga anao sanatria Satria ilay foko izay mbola tia Fitiavako anao jerena Mbola miantso anao hoe miverena Sombatra loatra reo tiana ny fitia Hatrana mafy no tafiditra ao am-po Zay adinonao lay tianantsika roa Zay nanao fanekena Ho namana akory voainga Andro roa volana ny nandehananao Rakotofra Junior manao hira ankoatran'ny hiran-dRakotofra ve ianareo sa ilay hiran-dRakotofra hatramin'izay ireny foana no fohazina sy ezahana entina mitety? Ny Rakotofra Junior zany am'zao an manao hira ankoatry ny vakodrazana, efa manaraka toetr'andro kokoa, efa ohatra hoe ohatra hoe danse moderne afangaro amin'ny vakodrazana ohatra de ampifangaro, ny mozika koa ohatr'izay, ohatra hoe vakodrazana sy jazz ny atambatra de lasa misy hoe vakodrazz ohatra. Hay de lasa hoe vakodrazana. De ny tiako homarihana ny hiran'ny Rakotofra 770. Quoi? De misy an'le efa misy tsy tadidy intsony ny le izy de maka am'le taloha reny anaovana vakodrazana de misy atao hira madinika ohatra le teo. 770 zany a, mieritreritra hoe mety 10%-n'izay ve no efa fantatry ny mpihaino? Sa kely loatra izany 10% teneniko izany? Kely satria mety hoe any amin'ny 30% any zany. No fantatry ny mpihaino? Ie. Hay kosa. Fa izy zany isaky ny maninona dia mamoron-kira tamin'ny fotoan'androny? Efa eny an-dalana eny izy dia ze ohatra hoe na sy hahatongavan'ny ny famoronana avy aminazy dia manao foana izy. Ary ianareo ve taranany misy nahazo an'izay ilay fanomezam-pahasoavana izay hoe mandeha eny an-dalana eny ahako dia mahita taina koa dia mahay Tarika Rakotofra tsy mpamoron-kira fa mpampianatra mandihy. Izay no ataoko fa ny dadako sy ny zokiko no. no manao famoronana amin'ny resaka ara-kira, fa za no za zany aty amin'ny responsable ny dihy. Ah, de le dihy efa manomboka misy dihy moderna sa mitambatra ihany koa, fusion ihany koa? Mitambatra. Mitambatra? Mifangaro zany, marimarina kokoa. Avy nanaraka ny Voahangy tsika dia hanaraka ny Fanja indray. Misy antony manokana ve mahatonga an'ilay anaram-behivavy avokoa? Ohatran'ny hoe eh. Calme fotsiny e. Mandria am-piadanana tompoko. Voahangy dia Fanja. Tsisy mihitsy hoe Petera na ohatr'izany. Misy hiran'i Rakotofra zao mahakasika anaran-dehilahy ohatra zao hoe Randrianampoinimerina. Eh. Fa tsy voatery hoe vehivavy foana. Koa nefa mbola manahirana ihany koa. Tia lehilahy le ranamana iny. Ah. Tia vehivavy manko. Satria 12 ny colline-ny. Ataontsika. Iny le mbola le vady official le 12 iny. Resaka Rakotofra tsika fa tsy miresaka Andrianampoinimerina. Fanja indray no arahantsika rehefa avy nanahaka Voahangy tsika. Mino aho fa rehefa avy eo mety misy hiran-dRakotofra miteny hoe Jenny indray. Zany e? Na eny an-tranomboly, na eny an-jaridaina no ahitako anao anie ry Fanja. Ry lolo sesehena, raha mahita anao. Dia mifaly avanja na eny an-tanimboly na eny an-jaridaina no ahitako anao anie ry Fanja. Ry lolo sesehena raha mahita anao dia mifaly avanja. Aheniky ny zava-boary ianao, ny fahadiovanao no hajao. Aheniky ny zava-boary ianao, ny fahadiovanao no hajao. Lolom-pikaretsa mpanambaka roso betsaka dia laviro ny hery fanja ireo bibidia mpandavo ankavia Tandremonao anie Fanja Ry lolo-bika rehetra mpanambaka raozy betsaka Dia alaviro anie ry Fanja Jereo ny bibidia mpandavaka vy Tandremonao anie ry Fanja Fa hetiky ny zava-boary ianao Ny fahadiovanao no hajao Fa hetiky ny zava-boary ianao Ny fahadiovanao no hajao. Aiza avy no mety ahitana an'i Rakotofà Junior amin'ny hetsika sy fampisehoana ato ato? Ya, maro izy fa angamba ny izay akaiky indrindra aloha no teneniko a, ny amin'ny sabotsy amin'ny lahady izao a, misy ny fikambanan'ny mpanao vakodrazana eto Madagasikara, ny vovonana mpanao vakodrazana dia mikarakara fety. Fiarahabana tratry ny taona any Sabotsy Namehana ao amin'ny L'espace Boabou Sport. Any Sabonam. Ie. De misy mpanao vakodrazana be da be ho avy any an. De ho anareo le olona le tia vakodrazana afaka mandeha mankany fa miantoka ny. Miantoka ny frais mankany. De raha ohatra mahaliana anareo de. Afaka mandefa MP ao amin'ny compte-n'ny Facebook-n'i Rakotofrasy Junior ofisialy de ao ny resaka satria misy côti-côta kely zay aloha. Hay!